Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Chic et Fabiola, la référence de la mode africaine, manolotra anao Logité. Ny shampoing vaovao Vernic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Vernic sy ny Logité. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata 12 Jona taona 2024 amin'ny fitora sasany may ray minitra tompoko lasy tompoko vavy tsy diso ianao akory fa manaraka ny Jomina Logité ireto no lohatentsika ao an-drano. Tsy tataratra tamin'ny tao anatin'ny gouvernement vaovao izay tariny Premier ministre Tsay Christian ny fifandanjahakely politika ho ny mpamakafaka raharaham-pirenena iray. Dingana lehibe no vita tamin'ny fananganana gouvernement hoy ny filoham-pirenena Hery Rajaonamampianina noho izany mampiseho taratra ny fitsokafana sy ny tombotsoam-pirenena. Manamafy ny préfecture n'Antananarivo fa tsy azo atao ny mivarotra na manapoaka tsy popoka. Nivoaka tamin'ny fahangina ny Maurice Tsiavonana ilay mpanao gazety voaendrikendrika ho namonina faty ny mpamily ny tao an-tranony androany. Any ivelany dia notanterahana androany ny fihaonana ny tampony teo amin'ny filoha koreana tavaratra Kim Jong-un sy ny filoha amerikanina Donald Trump. Ankafaliana topoko lasy topoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao arivo izao avy dia asainainao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Omaly no nivoaka tambo ofisialy ireo mpikambana amin'ny gouvernement Tatsay izay hitondra ny tany sy ny firenena indray ho any amin'ny fifidianana marina sy ekeny rehetra fa androany nantona mpamakafaka politika izay nanambary izy fa tsy tantaratra tao amin'ny gouvernement vaovao. Tarian'ny Premier ministre Tsay Christian ny fandanjahakely politika. Tsapa nefa fa ireo antoko telo lehibe eto amin'ny firenena dia ny TIM, ny Mapara ary ny HVM no nahazo tombony ho ity mpamakafaka ny raharaham-pirenena iray ity mety tsy havita amaly. Ireo fitakina sindikaly koa ity gouvernement vaovao ity hoy ireo mpandalina hatrany mitondra ny faneho-kevitra ireo mpandalina politika ary mihoatra miaranjatao sy kasambola manana. Manana tombony hiditra ao anatin'ny gouvernement ireo antoko roa lehibe dia ny TIM sy Mapara izay nifanaraka tamin'ny fitondrana. Tombotsoa manokana raha ny fanadiadiana ireto mpandalina politika ireto. Tsy misy ny fifandanjahakely politika ho hiatrany izy ireo satria ireo antoko ireo hatrany no nifampidinika. Miara-mitantana indray zany izy ireo ary rehefa misy ny fifidianana eo dia betsaka mihitsy ny chance hoe mety indray amin'ireo antoko ireo ihany nitondratsika amin'ny 2024 ka hatramin'ny 2024. Ny firafitry ny gouvernement hatramin'izao dia samy nahazo ny anjarany izany hoe mety sokatra ny Tico AA mety jerevana ren'le fahafanatana reny samy nahazo daholo zany na Maparana ny TIM na ny HVM afaka manomana fifidianana tsara zareo. Mbola namafy izany ihany koa i Gilbert Rarzatovo fa famaliny ny fitondrana fitakin'ny mpanohitra ity fananganana ny gouvernement vaovao ity. Cohabitation miainga fiarahamonina zany miainga tany amin'ny raharaha amin'ny 13 Mai zany hoe fiarahamonina tsy nibaikona tao anatin'ny régime parlementaire zay fa nibaikona tamin'ny alalan'ny fihetsiketsena teny an-dalambe. Nefa raha hita io zany
tsy nisy ny fifanarahana politika raha tarafina amin'io fa ny fifanarahana atao a dia fifanarahana tao amin'ny clé de répartition zay ny mety ny fifanarahana satria raha ohatra ka nisy fifanarahana politika meloha dia tsy tokony nanahirana mihitsy tao anaty clé de répartition mety tonga dia hoe 4 ora dia efa mivoaka ny gouvernement fa matoa herinandro dikandray tsy nisy fifanarahana politika mazava no tao fa resaka tany an clé de répartition vao mipetraka zany le izy dia nandeha ny ady varotra marchandage otsika amin'ny teny frantsay voatery ara-monina araka izany ireto antoko telo lehibe ireto mandra-pahatonga ny fifidianana manaraka tsy havaolana ho an'ireo mpitolona teny amin'ny 15 Mey na ireo vondrona syndikaly samihafa ny fidiran'ireo deputé mpitolona anaty ity gouvernemanta ity raha araka ny mpandalatra any fiarahamonina ny olona tsy mitovy hevitra dia mety resaka nahirana be fa nizaraina fotsiny zany le seza hoe zaraina le seza hoe ny ministère ngeza be zay faharan'ny fahefa-mpanjakana le hoe ministère régalien na hoe souverain international dia lasa ny président ny république daholo ny ministère sasasasany dia mena amin'ny mapara sisa moa zany dia mbo nahazo toerana ohatra ny tim nahazo toerana izy efatra fotsiny nazony hoe fa ny amin'ny industrie izy zany hoe amaly problème andadany zany ny tena mbo mission andeha ho anatina zavatra sady amin'izany fotsiny zany mety tombontsoa zany hoe tombontsoa materiel manana tanjona iray amin'ny fomba fijery hafa ihany koa anefa ity gouvernemanta vaovao ity araka ny mpandalatra any dia samy ampiasa ny fahefany sy ny vola eo am-pelatanany ampandresena ny candidat hoanany izy reto dia ny objectif amin'ny ankapobeny resaka fifidianana zany hoe raha miditra reo olona reo dia fifidianana no tena mamay azy ary voalohany takan'izay fifidianana zay dia ny mapara tsy ahivina fa andraikitra lehibe sahan'ity gouvernemanta vaovao ity ny anomana sy hikarakara ny fifidianana anaty ny fitoniana tanteraka omaly araka ny narahantsika sy taoriny nanambarana ireo mpikambany gouvernement tadina andre fitenena avy hatrany filoham-pirenena Ery-Joromaimpianina ary tao anatin'izany no nafantana feno fipetrany gouvernement iraisana izay natao indrindra anokatra ny lala Madagasikara amin'ny fiatrehana fifidianana mangarahara sy ekeny rehetra nambarana tamin'izany fahadingana lehibe no vita satria gouvernemanta mampiseho taratra ny fisokafana sy ny tombontsoa-pirenena no napetraka najanona ny ampo fikatsahana ny mahasoa ny vahoaka iray manontolo raha ny nambarany ary voaporofo ihany koa izao fa vahaolana hatrany ny fifampiresahana araka ity vaovao izay nangony Jery Edouard sy Toda Rajaonjato ity fandresena lehibe ho an'ny firenena izay nanaja hatrany ny rafitra demokratika ny nahafahana nametraka ireo ministra vaovao handrafitra ny gouvernemanta iraisana ny fanaraka tamin'ny didy navoaky ny HCC tamin'ny volana Mey ireo dingana nentina nanangana izany voaporofo tamin'ny fahasamihafan'ny loko politika entin'ireo ministra 30 mianadahy ny fisokafan'izao gouvernemanta vaovao izao hoy ny filoham-pirenena rehefa ny tombontsoa ambony ny firenena ny katsahana araka ny voalazakolotery ambony dia tsy maintsy ampanginina izay mety ho ampodistoerana na izay mety ho fitakinan-kolafy fa kosa izay mahasoa firenena sy ny vahoaka no hany atao tarihitra roa volana latsaka izay no niditra tanatina kiondalana ny firenena ny andrandra fandrosoana ao anatin'ny filaminana ny rehetra iverina araka izany fa ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta dia hanao ny aintso zavatra mba ho tombontsoan'ny firenena araka ny sehatra itsinjarana azy ireo tsirairay indrindra ny fikarakarana ny fifidianana ny anandratsika dia ny tanteraka izany fifidianana filoham-pirenena izany amin'ny fomba magarahara ahafahan'ny rehetra mandray anjara ary ho fanafisana ny demokrasia sy ny filaminana ka ho eken'ny rehetra ny vokany fa tsy sanatry ho fototra korotana ho an'ny firenena indray nampahery ny mpikambana rehetra tariny premier ministre Antsay Christian ny filoham-pirenena amin'ny adidy izay miandry azy ireo Fetsankilany dia niova ho lasa hetsika ny fanovana fa tsy any député fanovana intsony ny hetsika atao eo amin'ny parvis Analakely fa tsy eny amin'ny 13 Mey intsony ihany koa nanomboka androany raha ny toromarika avy tamin'ny Solomavambahoaka
Sikaritra kosa ny fandroany fa somary vitsy ny député tonga teny amin'ny parvis Analakely. Nisy tamin'ireo solombavam-bahoaka naneho hevitra teny amin'ny parvis Analakely ihany koa no nilaza fa mpamadika izay député tsy tonga eny Analakely ho amin'ny rampitso raha tsy noho ny antony manokana. Na efa nisy aza ny marimaritra iraisana nanendrena ny prime ministre sy ny gouvernemanta dia nilaza ho tsy afa-po izy ireo ka izao mizisitra ny anio ny hetsika eny amin'ny parvis Analakely izao. Nanomboka androany ny famindram-pahefana eo amin'ireo minisitra isan-tsokajy sy ny miroso amin'ny fanampefana noho izany ireo ministera. Androany ny santatra izany ministera ny varotra sy ny fanjifana ny antso ireo mpiara-miasa ny departemanta izay notantanina mba ampitombo ny filofosana ny ministera teo aloha nanome tokony amin'ny fikatsahana ny soiombonana kosa ny ministra vaovao Yvette Sila araka ity vaovao entiny Jerry Edouard sy Doda Rajarinjato ity. Volvolana ny tantanana ny departementan'ny indostria ary ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana ny ministra Shabani Nourdine. Anisan'ireo fanamby lehibe natrehan'ny krizin'ny vary sy ny fiakaran'ny vidin'entana. Vita ihany anefa nameny ny fahabangana enina tsy taonina sy ny fampidinana ny vidin'ny vary sy ireo entana ilaina andavanandro. Toy ihany koa ny nahavitana ny lalàna mifehy ny fifaninanana ary ny fampitomboana folo hatramin'ny 5 isanjato ny fanondranana entana makany ivelany manodidina ny 2.9 miliara euro ny volaniditra tamin'izany. Ny antso ireo mpiara-miasan'ny departemanta izay notantaniny mba hampitombo filofosana ny ministra teo aloha raha toka nanao fifamindram-pahefana androany. Nisy asa tao, nisy ezaka tao, tsy tonga ho azy reny. Misy olona ao ambadiky reny dia nareo mpiara-miasa. Ka zay ezaka izay mba ingaviko anareo, ampianareo madame ministre, satria izy no lehibenareo nanomboka androany. Ampionareo izy satria tahaka ny nanampianareo ahy ihany, satria mba hitondra avo ny firenena, hitondra avo ny ministera mba hipaka any amin'ny vahoaka. Mbola miandry ny ministra vaovao kosa ny fanatontosana ny tetikasa padeir izay hanampiana ireo mpanondrana entana manodidina ny 10 tapitrisa euro ny vola tokany vondrona europeana amin'izany. Eo ihany koa ny fampidinana tsikelikely ny vidin'entana izay miahita soritra amin'izao. Nanome tokony amin'ny fikatsahana ny soiombonana ny ministra vaovao Yvette Sila. Ezaka sy ny tenanay miaraka mpiara-miasa itsinjo ny atao hoe soiombonana. Tontosandroany ihany koa ny fifamindram-pahefana teo amin'ny ministeran'ny ponina. Fantatra fairosa amin'izany fifamindram-pahefana izany ihany koa ny sekretariam-panjakana amin'ny adidin'ny gendarmerie pirenena ary ny ministeran'ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ny alarobia izao. Etsekila dia nanao fanambarana ny olafitry ny mpanao gazety androany tao ny fanendrena ministra vaovao isana ny serasera sy ny fifandraisana amin'ireo andrim-panjakana izay hosahany indrina Andrimandavy 7 manomboka iza. Isany voarakitra tao anatin'izany fa tsy mba isan'ireo nanery ankolaka na mivantana izay tokony iay ny ministry ny serasera sy ny fampalalam-baovao ny mpanao gazety na inona fivoarany toedra rahatra amin'izay. Mahatsiaro natao tsinotsinona nefa ny mpanao gazety tamin'ny fanendrena ny ministra miany asa amin'izao gouvernementa iraisan'izao hanomanana sy hiatrika ny fifidianana fa tsy mba anakan-kevitra akory. Noho ireo antony maromaro voatanisa ao anatin'ity fanambarana ity dia manameloka ny fanendrena ny ministra vaovao ary mitaky fandraisana andraikitra amin'ireo manam-pahefana tandrivy. Miantso ny mpanao gazety rehetra ihany koa ny olafitra tsy hanatrika ny fifamindram-pahefana ho fanehoana izay tsy fankasitrahana izay. Ireny ny fehezam-baovao politika ho antsika androany tao anatin'ny alahonina zao tsika dia hiatoko ela dokam-barotra anaraka indray ny actu aoriana izay. Efatra amby folo andro sisa dia ho tonga ny fety fahatsiarovana firenena fahaleovantena Madagasikara amin'izao fotoana moa mazava ho azy dia efa mandeha ny hetsika rehetra tao amin'ny podium sy ny fanentanana maro samihafa anisan'izany ihany koa ny vorotana ireo fankalazana toy ny tsipopoka sy ny arendrina ohatra.
efa mitobaka eny an-tsena ankehitriny ny tsipopoka isan-karazany 50 ariary ka hatramin'ny 10 ariary raha lafo indrindra ny vidin'izay. Mbola vitsy ny mpanjifa amin'izao fotoana izao ireo mpivarotra tamin'ny miora miaranjato sy kasan mbola manana etsakiran'izay dia manamafy ny prefektura n'Antananarivo fa tsy azo atao ny mivarotra na manapoka tsipopoka isy araka izany ny fanaraha-maso akaiky ataon'izy ireo. Isan'ireo mpivarotra petara na tsipopoka iasina nanomboka ny sabotsy teo izy no nanomboka ny varotra teto Analakely. Fanao nisan-taona raha teo rehefa vanim-potoana toy izao ny mivarotra tsipopoka 50 ariary hatramin'ny 10 ariary ny mahazo tsipopoka eto amin'ny asina. Maro karazana izy ireo. Ity zao ny 2 millions. Ie, misy mividy izy ho an'ilay fazatra anazy mampiasa an'ilay endrana, mampiasa an'ilay maventy noho ilay mampiasa an'ilay kely. Manodidina ny 50 fonosana ny tsipopoka lafo ny asina eto isan'andro. Ireo tanora hoy izy no tena mpanjifa izany. Isan'ireo mpankafy ny fanapohana tsipopoka izy roalahy ireto. Efa fialamboly nisy-taona mihitsy raha ny fitantara ny manapoka ity karazana petara itony. Teto dia nahalany 9 ariary izy ireo amin'ny fividianana karazana tsipopoka fotsiny. Raha ity moa zany tena fa fialambolina isa-taona dia raha ity mitovy amin'ny hoe milalao baolina fafinaretana zany. Isan'andro zay aloha zany zao mividy dia misy karazany maro zao ny petarany ao. Misy ny bosia dia ny compas dia misy le rayon biscuit maromaro zany sy lavaka ihany zany to dia mety. Izay aloha tena maro efa manintsy anao sy maintsy mitady le mafy be le mipoka mafy. Izay amin'izay le vidarany amin'le beurre fa tireny moa zany 25 fois zay. Zay efa manana afokasika amin'ny carton za io. Entsekilan'izay anefa nanamafy ny prefektura n'Antananarivo fa tsy azo atao ny mivarotra sy ny manapoka tsipopoka no amafisina tamin'ny alalan'ity didy ity mihitsy izany. Isy araka izany ny fidinana ifotony anarahana maso akaiky ireo mpivarotra eny an-tsena. Tokony ho fantatry zareo koa nefa isa-taona tsy mety izay foana. Tsy mety izay foana mesure raisina dia mbola fananindreo ihany zany mbola manavatra an'ilay izy. Ka izay mihitsy rehefa manao ankety dia any amin'ny source mihitsy hoe iza mihitsy ny tena napiditra anazy. Tsy haiko moa zany hoe normalement reny tokony tonga dia efa tsy mahazo miditra mihitsy zany rehefa fotoana ohatr'izao. Ampiatra ny efa voafaritra izy ireo dia ny fanagiazana ireo entana sy fanazaziana ho an'ireo izay mbola mini mandika izany raha ny voalaza hatrany. Fa amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina dia nivoaka tamin'ny fanginany Maurice Tsiavonana ilay mpanao gazety voaendrikendrika ho namonina afaty ny mpamiliny tao an-tranony. No hazavainy Maurice Tsiavonana androany ny marina rehetra avy tany aminy manoloana an'ireo fiampangana sy fanaratsiana ary filazana tsy marina niatra taminy sy ny fianakaviana andao ararahana tao anatin'ity fanadihadiana nataony Andrilalena Andriamasy sy Dolpha Rakotoniaina ity ny mikasika izay. Ratsivina ny tantara dia hita faty tao an-tranon'ny Maurice Tsiavonana Inga Maurice Rakotomalala izay mpamiliny fahafatesana niaraka tamina vakitrano ka naverizana entana maro toy ny fahitalavitra sy entana an-dakozia. Tsy naika ny zava-misy anefa ny zanaka maty ka nitory Maurice Tsiavonana mianakavy ho namonina hafaty andrainy fa manao efa nomanina raha ny fitirana ataon'izy ireo. Ka le fieritseretana hoe vononay izy zay zany tena mahagagana mihitsy satria tsisy antony tsisy mobile zany na kely io olona io tsy hoe misy volany aminy na hoe io olona io na zao fa zay ara manampy an'io isana za manampy an'io hafa ary ny tena nanampalailo anay fandrony nitorindro zareo koa le vadiny le monsieur Maurice Rakotomalala hoe ndray tsy kombakomba aminay ony namono an'le ranga io ramatoa io nefa tsy tonga teto raha tsy tamin'ny sivy sasany angambo dia io ramatoa io mahafantatra tsara ny fifandraisako sy le vadiny ny fanapiky nataoko amin'izy sy le vadiny zay zany ny tena zava-nitranga zany. Mialana tsiny tompoko ny zava-misy mantsy amin'ny réseaux sociaux misy resaka soratandry zareo hoe mahafantatra secret hoe zay no antony hoe tsisy secret sa hoe misy disadisa teo aminareo zay raha misy disadisa teo aminay tsy ho natorotato io lehilahy io zany zany tena voalohany zany ary faharoa efa hatramin'ny 2002 io 3 taona no
ny arahako tamin'io nanomboka 2002 za avy any Roma no 2000 no nangataka ho chauffeur izy mandraky tsika miteny zao tsisy ina no secret aminoko azy ina no mety ho secret za journaliste tsy hoe manao bois de rose na hoe manondrana volamena ak hoe manafina an'izany ny zavatra resako amin'ny radio tsisy tsy maheno ny olona rehetrarehetra ny groupe misy ahy tsisy tsy mahafantatra ny rehetrarehetra tsaraka nyfeonely ihany koa fa tonga niatrika ny famotorana azy Maurice Tsiavonana izy malasa teo ary tsy nihevitra velively nitsoka any ivelany akory na tamin'ny trano teo aloha na ity trano fonenao vaovao ity dia mibetsaka nisy namaky sy nisy nanafika izy ireo efa niotry ny folo izany ka natonga azy andray fepetra entitra efa nisy nangalatra mantsy le moto tato a dia nisy vavady vy teo nisy vavady vy zany teo dia teo zany namandry zareo an'le moto tamin'ny voalohany dia nisokafany zareo le gadena teo dia efa mivazany le gadena fa tsy voatosiky ry zareo le vavady vy dia nataonay voalohany indrindra zany aloha ny foanana le vavady teo dia faharoa vidy alika tonga dia le alika voataiza reny zany dia fahatelo a ho asiana varavarana vy daholo ny ato ambany rehetrarehetra satria zany hita zany hoe tsy mahafehy mpangalatra ny gris dia ametaka an'le varavarana ireo a manomboka rapitso dia ho asiana gris zany ozy ny gendarme hoe asivo barbele a amboniny tamboho le tamboho hitanareo avo ihany a fa indroa zao zay nisy nanafika tato na eo aza ny fahafambaraka no niendrikendrika nahazo azo menakavy dia tsy nihevitra nitory ny zanaky tompoky Maurice Rakoto Malalakory i Maurice Tsiavonana nakapisolo vava kosa izy mba hiaro azy satria aminy dia misy fandraisana amin'ny loko politika sy ny asany ny asany jiolany hatra taminy sy ny fianakaviany sy ny fitoriany zanaky Maurice Rakoto Malala azy fandrano kosa no nidorana maromaro koa nitakariva teo nidorana teny ambotry manjaka ireo zava-madomela tratra tamanjakandrina ny valojona lasa teo sy asika ondrana tany ivelany ny lanja 700 kilao mahery ireo zava-madomela ireo izay ahitana kokaina, héroïne nanatrika izany fandorana izany ny zandary sy ny solitena avy eo amin'ny ladoany olona miisa 7 no efa voasambotra tamin'ity fanondranana ity ka teratany Mauriciana ny anankitelo tamin'izy ireo efa niakatra fampanoavana ireo olona tratra ireo ary ny lalàna malagasy no hitsarana ireo teratany vahiny ireto atongavana amin'izao fandorana androngony zao a dia rehefa tonga eo fampanoavana moa ny fitondrana andraraha dia manao fangatahana amin'ny lehibe ny fampanoavana ny madame le procureur mba ahafahana manao an'izao fandorona izao dia efa nahazo ny alalana avy amin'ny androany a dia efa nentina teo anatrehan'ny fampanoavana teo amin'ny fitsarana ireo voaroiroy amin'izao raharaha zao ka efa eo anivon'ny fampanoavana zany zao a ny dossier ary ny fanoizana ny fanadihadiana misetry ny fahasalamana dia azo tsaboana tsara ary tsy voatery didina ny mivady tongotra na piebo raha toka voatsabara-potoana hoy ny tompona andraikitra mbola isan'ny olana eto amintsika kosa nefa ny sara-pitsaboana lafo sy ireo fitaovana ilaina amin'izany antonona tonga ny fiara-miasa teo amin'ny Miracle Fit sy ny Fondation Telma amin'ny fanamorana ny fitsaboana ireo zaza voan'ny mivady tongotra eto Madagasikara andao arahana atao anatin'ity fanadihadiana nataony Sonia Andrenirina sy misy Razafijatovo ity ray amin'ny zaza 500 teraka no mety ho tratra ny mivady tongotra na ny piebo araka ny antotanisa farany matetika dia ny zazalahy no maro voan'izy io mihoatra amin'ny zazavavy ny piebo izay raha zavaina tsotsotra dia tsy fahatomombanana eo amin'ny tongotra izay hita eo am-piterahana izany hoe lasa miforotra miditra ny fela-tongotra mety ho tongotra iray ihany no voa nefa mety ho izy roa mihitsy mbola tsy fantatra mazavatra amin'izao ny antony mahatonga ny mivady tongotra raha ny fanazavany tompona andraikitra eo anivony tetikasa Miracle Fit dia azo tsaboana tsara ary tsy voatery didina ny mivady tongotra raha toka voatsabo ra-potoana ny akamaroan'ny mivady tongotra zany a dia hatrany amboaka zany hoe voateraka izy dia efa hita hoe mivady tongotra dia izay no anentanana hoe voateraka iny izy a dia efa eto manatona ny tompom-pahasalamana mba ahafahana mikarakara anazy raha tsy voatsabo ilay mivady tongotra dia mitarika fahasembanana ary mitarika hatrany ny fahasahiranana ho an'ilay zaza voalohany indrindra ho an'ny fianakaviana ihany koa
tsara ny manamarika fa 3 andro aoriana haterahany dia efa azo raisina an-tanana ny zaza mivady tongotra. Mbola isan'ny olona eto amintsika kosa nefa ny sara-pitsaboana sy ireo fitaovana ilaina amin'ny fitsaboana izay mananika ny iray tapitrisa ariary eo. Antony nahatonga ny fiara-miasa teo amin'ny Miracle Fit sy ny Fondation Telma amin'ny fanamorana ny fitsaboana ireo zazavoan'ny mivady tongotra eto Madagasikara. Efa marobe ireo ankizy nahazo tombony tamin'izany manerana ny nosy noho ny fisian'ireo ivon-toerana manokana mitsabo ny mivady tongotra eny amin'ireo hôpitaly mpanjakana toy ny hôpitaly be ao Tamatavy, ny ao Fianaratsoa, ny ao Mahajanga, ny etsy Anosy ary teto amin'ny hôpitaly Nito City izay miara-miasa amin'ny tetikasa. Efa misy eo amin'ny mihoatra ny 100 ireo ankizy izay efa nahazo ny fitsaboana raha ataontsika hoe sitrana tanteraka 100 isan-jato. Voateny teo ihany koa ny hoe manomboka amin'ny taona 7 sy 2 arivo ary manomboka ny volana manaraka io dia hitombo ny fanampiana sy ny fanomezana omenan'ireo olona sairan'ireo satria betsaka tokoa ireo ray aman-dreny izay tonga any aminay tonga amin'ny Miracle Fit no milaza fa mbola tsy malala na ny toeram-pitsaboana na ny tetikasa. Androany moa no nankalazany andro maneran-tany ho an'ny mivady tongotra ka tety amin'ny hôpitaly Nitosy no nanatanterahany izany. Fa roa andro tsy atongavan'ny maromaro koa 2 andro tsy hanomboa ny fiadiana izay tombon-daka eran-tany amin'ny ity taona ity na ny mondial izany dia efa maro roa sady maro no manjifa ny fahitalavitra. Niakatra avokoa ny isan'ny fahitalavitra lafin'ireo tranombarotra teto Andrenivohitra tamin'ity volana ity, tsy ny fahitalavitra ihany anefa no mandeha tao anatin'ity volana ity fa eo ihany koa ny décodeur izay efa betsaka ny malagasy no mirona amin'izay. Andao arahana ato anatin'ity fanadihadiana nataon'ny Miora Mianjatovo sy Kasambola manana ity ny mikasika izay. Ilarana ny fandoavana re-abonnement amin'ireo chaîne afaka mampita mivantana ny lalao baolina kitra na ny mondial amin'ity taona ity. Afaka 2 andro raha teo ny fanokafana ny Rosia ka samy dodina te ahita mivantana izany avokoa ny rehetra. Le fitiavana baolina hoe hijery baolina manomboka amin'ny lakamisy amin'ilay ouverture dia manaraka an'izay koa amin'ilay resaka fitiavana canal mihitsy. Torak'izay ihany koa ny décodeur satria nanomboka ny tapaka ny volana meteo betsaka ny mpanjifa ny décodeur raha tamin'ity orinasa iray ity. Isan'ireo ny safidy ampiditra izany amin'izao akatoko ny mondial izao ity iray mpianakaviana ity. Ya amin'izao akatoko ny mondial izao zany dia zava-dehibe ho ana ny hividy décodeur atao amin'ny start time satria zany ny teknôlôjia zany efa hitako hoe efa avo lenta be dia ararotina sady le zanako lakony koa intéressé be amin'ilay hoe baolina kitra mondial ity dia zay no mahatonga ana hoe hividy an'ilay décodeur zany. Hiazakazana ihany koa ny fividiana fahitalavitra eny anivon'ireo tranombarotra isan-karazany eto Andrenivohitra. Misy raha teo ny fihenam-bidy atolotra ireo tranombarotra. Ato amin'ity toeram-pivarotana iray eto Analakely ity ohatra dia efa tretsy hatramin'ny 20 tapitrisa eo ny vidina fahitalavitra iray. Araka ny efa fantatsika moa dia totosainana Russie Coupe du Monde de football amin'ity volana ity izay marque essence ny mpanao ofisialy. Ao anatin'izany indrindra ho fer amin'ny falony daholo be dia misy fihenam-bidy samihafa ny écran LED taminay manomboka izao hatramin'ny farany volana Jolay izay samy misy antoka herintaona avokoa. Ho an'ity tranombarotra iray ity indray betsaka tokoa ny vidy ankehitriny satria mahalafo fahitalavitra 20 ka hatramin'ny 30 isan'andro ry zareo eto ka eo amin'ny fahitalavitra manana habe 2.30 posy no tena be mpitady. Tena an'le zaka mpanjifa zao atao aminay 32 posy zay zany tena be paka. Eo zany atretre ihany zany le volan'le client eo amin'ny 3 millions 3 millions 5 eo zany atre ihany zany ny budget ny le client mividy mpanjifa atao aminay. Fa na dia zany ary misy mandeha le ngedangeda fa arakaraka nenti manana le client ihany koa le izy ny tena marina. Tsikaritra fa manao fihenam-bidy avokoa ireo mpivarotra fahitalavitra amin'izao fotoana izao ka manodidina ny 10 ka hatramin'ny 12 isan-jato eo izany fihenam-bidy izany. Itsy ankilany dia misy ny karazana fanentanana maro samihafa ataon'ny orinasa Star izay miaraka amin'ny Coca-Cola mpanono ofisialy ny mondial.
anomboka tsy ho ela ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany ho an'ny taranja baolina kitra evatry ny ela kosa nefa ny orinasa Star tamin'ny alalan'ny Coca-Cola izay mpanohana ofisialy ny mondial maneran-tany no nikarakara lalao nahazahoana loka goavana maro isan'izany izao tantarainy Andrilalena Andriamasy sy Dolpha Rakotoniaina izao. Izy no Rakotondramanina Gilbert mpamongady vokatra Star avy any Andramasina. Iray tamin'ireo mpamongady roa nahazo ny loka goavana izay andeha ho any Rosia. Izaha tany sady hijery lalao roa amina fanitsana mondial 2018 dia ny lalao ny Danemark sy France dia ny amin'ny 20 Jona amin'ny 5 ao Luzki Stadium Moscou sy ny fihaonan'ny Serbia Brésil ao amin'ny Spartak Stadium ny 17 Jona amin'ny 7 izy roa lahy ireo. Mahakasika amin'izay fifanarana izay natao handehanana tamin'ny partenaire Star grossiste izay nanomboka tamin'ny volana avril teo ka hatramin'ny mars avril zany nanaovana an'ilay challenge ahoana anaran'ilay izy dia challenge volume ilay izy misy objectif de vente antratrariny namena hoe c'est partenaire Star mahatratra objectif anazao volume en hecto ana Coca-Cola format tout confondu dia izay nahazo voalohany tamin'izay izay roa nahazo voalohany sy nahatratra an'ilay objectif volume no nahazo an'ilay séjour mankany Russie. Ankoatra dia karakara lalao sy fanentanana maro ihany koa ny Star toy ny jeu vidéo, fananana tanisa baolina, ny fanentanana any amin'ireo tranombarotra goavana manerana nosy sy any anatina taxi be. Eo koa ny fiaraha-mijery baolina eny amin'ny Le Carré eny amin'ny Lasity Ivandry ary indrindrindra ny fiaraha-mijery ny Lofamaranana amin'ny 12 Jolay ho avy izao izay eo afanay Stéphanie sy Shane. Nialaka misy ho avy izao nomboka amin'ny 9:00 ny lalao voalohany amin'ny mondial ionan'ny Sbornaia Rusiana sy ny Les Faucons Arabie Saoudite. Fa maresaka resapelina kosa mitanterana androany ny fihaonana an-tampony teo amin'ny filoha koreana tavaratra Kim Jong-un sy ny filoha amerikanina Donald Trump. Fahombiazana ho an'ny rotota izay fihaonana izay no mafisina tamin'ny fanaovan-tsony fifanekena ny fanafoanana ny fampiasana fitaovam-piadiana ara-nokleary. Naharitra ora maro ity fihaonana teo amin'ny filoha koreana tavaratra Kim Jong-un sy ny filoha amerikanina Donald Trump teto Singapour ity. Sambany teo amin'ny tantara no nisy takizao. Nambarany rotota fa zava-dehibe ny fihaonana ahafahana mijery ny marimaritra iraisana. Samy nilaza ihany koa izy ireo fa ho tsara ny vokatra izao fifampiresahana izao. Ifampiresaka tsara izahay ary fahombiazana lehibe eo amin'ny andany sy ny ankilany izao fihaonana izao. Sedra olana maro izay vao tonga tamin'izao toerana izao. Teo ireo nanaratsy sy ny maro hafa saingy tontosa ihany ny fihaonana. Votoatin'ny fihaonana ny anafoanana ny fampiasana fitaovam-piadiana ara-nokleary. Nanaiky izany ny filoha koreana tavaratra ka nanaiky ny anao soni. Okay. Manandanja ho anay ny androandroany na inandravina ny lasa izahay. Fiainana vaovao araka izany no andrandraina manomboka izao. Misaotra ny filoha amerikanina Donald Trump aho nanomana izao fihaonana izao. Ankoatra izay amin'ny volana septambra izao dia iona amin'ny filoha Poutine any Moscou ihany koa i Kim Jong-un. Mahery 10 minitra amin'ny 7 alina tompoka lasy tompoka vavy izay ny tapany voalohany ny tapany faharoa indray no arahantsika ao reny dokam-barotra. Manodidina ny fanendrena Prime Ministre ny teny anglisy izay entiny Irina Andriamalala sy Anja Rakotoniaina amintsika androany. Fiainana tovovavy iray izay bory tanana sady kely tongotra kosa no entina aminao ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no mbola anasananao tsy hisaraka aminay ao anatin'izay tapany faharoa izay. Isarana ihany koa ny OKLG ary Francis Turbo no hiaraka aminao ao anatin'izay tapany faharoa izay hiaraka amin'ny Andrilalena Andriamasy. Veloma tompoko.